Mazoto mamaky boky ny ankizy, manararaotra amin'izao fotoam-pialantsasatra lehibe izao. Olona 20 isan'andro no tonga eto amin'ny Bibliothèque Municipale Ambalavola, tonga hamaky boky raha ny fanazavana. Mandritra ny vakansy izao dia betsaka ny ankizy tonga mamaky boky ato amin'ny Bibliothèque Municipale Ambalavola. Mazoto dia mazoto zareo. Mandritry ny iray andro angamba izay satria ny anay ny olona lehibe hatramin'ny farany kely jusqu'à ny farany lehibe dia eo amin'ny eo amin'ny 20 personnes eo aloha e, eo amin'ny 20 eo. Ahitana karazam-boky rehetra ny eto amin'ny Bibliothèque Ambalavola. Ny fotoana fianarana aloha no tena mahabetsaka ny mpanjifa azy ireny fa tsy ny fotoana fialan-tsasatra akory. Ah le vakansy somary mihekena manko satria betsaka lasa vakansy fa le amin'ny fotoam-pianarana zany betsaka satria misy ny accueil de classe satria le mpampianatra mitondra ankizy mankaty de période de révision izay betsaka ny ankizy tonga aty manao révision mampiasa le boky lauréat boky lauréat du bac, CPE, BEPC. Fotoana nandalovanay teto, nahitana ankizy maro namaky boky. Ny bande dessinée no tena mahaliana azy ireo. Mamaky boky misy Spiderman dia izy manavotra olona misy ahaizana teny français misy ahaizana teny français indraindraiky misy za mandeha ato fa indraindray foana. Mandeha ato isan'andro za. Mamaky boky, boky le teny vazaha adika teny gasy regny. Zay mahay boky teny français malaiky. Mamaky boky, boky likiliky, reo manao tifitify sady misy mampitokiky. Mahay mamaky. Dia ialahy fa mpandeha ato foana sa hoe indraindray? Indraindray foana. Mamaky boky amin'ny bibliothèque isan'andro isan'andro. Fotsy, misy miovaova. Boky dessin animé koa. Mianatra sady mba te ho ahay hamaky. Ireo izay miditra mpikambana, mahazo mitondra boky mody, raha ny fanazavana.